Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity zoma faha 29 ny volana desambra ity ary manonona ny fahasoavan'ny Tompo amintsika tsirairay avy izay manaraka ny tenin'Andriamanitra amin'ity maraina ity. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara izin-danitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny fofon'aina mahavelona izay mbola omenao anay. Ato anatinay ny fahasoavana lehibe izay avy Aminao ary Ianao no derainay raha mifoha ny masonay. Tompo malala ô, meteza ihany koa Ianao mba hamela ny fahadisoanay sy ny helokay rehetra satria tsy tomombana izahay ary ny zavatra rehetra kasainay atao dia misy tsy mety avokoa. Mangataka aminao izahay mba hiasa ao anatinay, hankahery anay, hitondra anay amin'ny lalana marina ary hampitraka anay mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohatenin'ny mofonenantsika androany dia manao hoe loharanon-kery tsy mety ritra. Nalaina amin'ny Ohabolana toko faha-18 andininy faha-10 manao hoe, Ny anaran'i Jehovah dia tilikambo mafy, ny marina miezaka ho ao aminy ka voavonjy. Amena. Nitolona tamim-bavaka fatratra aho mba hanam-pahendrena hampiely an-tsoratra an'ireto voalaza ireto, izay raha tsy maintsy Ho hita ao dia ho fanampiana sy hery ho an'ireo izay tia mampiasa an'izany. Raki-pisaorana sy ao anatin'ny fiderana ny foko ary harena sarobidin'ny lanitra izay mameno an'izay rehetra mila an'izany ihany koa raha mangataka amin'ny Tompo amin'ny fony sy ny fanahiny izy ireo ka maniry ihany koa ny handray izany ka hizara ho an'ny hafa. Efa nasandratra tamin'ny Tompo Jesosy avokoa ny fakam-panahy rehetra mpahazo ny olombelona. Voasoratra manao toy izao ao amin'ny Petera toko faharoa andininy faha-9 manao hoe fantatry ny Tompo izay hamonjeny ny tsara fanahy amin'ny fakam-panahy, satria efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika Izy ka mahay mamonjy izay rehetra alaim-panahy. Velom-pankasitrahana aho satria efa resy ireo fakam-panahy, efa nanjakana. Ny fahoriana sy ny alahelo ihany koa dia efa resy avokoa. Hitako ny Mpanavotra ahy, ao Aminy aho no havaozina ny heriko sy ny tokiko, fa Izy ilay loharanon-kery tsy mety ritra. Amin-kery vaovao no hanaovako asa fanompoana, na dia tsy fantatro aza izay hahomby na izato na izatsy. Tsy maintsy mandeha am-pinoana ny fanahy tsirairay. Ady mitohy ny asa fanompoantsika, ady amin'i Satana izay misoko mangina sy mamitaka mba hamelezana antsika tampoka. Noho izany, miaro izay rehetra miambina sy mino ary mandroso sy miasa ireo anjely. Manana ady atao mandrakariva isika ary tsy voaaro na iray segondra aza raha tsy mametraka ny tenantsika eo ambanin'ny fiarovan'ilay namoy ny ainy sarobidy mba hahatonga ny tsirairay izay mino Azy ho zanak'Andriamanitra ho afa-mandositra ny faharatsiana eto amin'izao tontolo izao. Raha mino isika dia hainy ny mampiray ny maha-olombelona antsika eo amin'ny maha-Andriamanitra Azy. Natao hampitandrina ny olona momba an'ireo fahavalo tsy hita maso isika ary koa hitafy fiadiana mandrakariva satria tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra isika fa amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Koa ny olona izay matoky tena dia hiala amin'ny finoana sy hihaino fanahy mamitaka, koa ilaintsika ny hitoetra mandrakariva eo ambanin'ny fiarovan'ireo anjely masina. Noho izany dia alao hery mandrakariva, angataho ny fiarovany. Ary aoka ho tsaroantsika mandrakariva fa ilay Tompontsika efa nandresy ny fahafatesana, efa nandresy ny fahoriana, efa nandresy ny fakam-panahy, efa nandresy ny alahelo. N'inon'inona mety fahasarotana ananantsika rehefa miaraka sy matoky fa eo ilay mpandresy antsika dia ho foana ny zavatra rehetra ka tsy hanam-pahoriana tokoa ianao. Tsy hanana alahelo ary satria hoy ny hoy ny Salamo manao hoe Jehovah ny mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho hozy izy, mampandry ao amin'ny ahi-maitso izy, mitondra amoron-dranon'ny fialan-tsasatra izy, mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny na dia mandeha mamaky ny lohasaha. aloky ny fahafatesana aza aho, dia tsy hatahotra ny loza aho fa Ianao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireny no mahafatahotra ahy. Dia mba ho tanteraka aminao tokoa anie izany. Hivavaka isika. Rainay malala tsara indrindra, mbola misaotra Anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Manome toky anay Ianao fa eo anelanay mandrakariva. Ianao ilay loharanon-kery tsy mety ritra no angatahanay mba hanome hery anay, mba tsy ho ritra izay anananay fa hiboboka mandrakariva ka hahery ara-tsaina, hahery ara-batana izahay satria Ianao no tokinay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.